Ny tsena izany izay hoe mitabataba ny olona mivarotra ao amin'ny tsena, iny zo ny miteny izany sy isan-karazany kanefa dia araka ny tetikasa moa izany dia tsy maintsy mikisaka ny tamboho amin'ny poasary. Dia tsy maintsy mikisaka ny tamboho amin'ny madarelle izany satria hitanareo ihany ny hakelin'ny lalana eo izany. Ny niteny izy hoe amidy amin'ny sinoa izany io fa fomba inona izy teo? Ankolaka fotsiny hono an'izany. Dia eto izany dia mbola mampisy ny kaominina fa lalana natao fa tsy fanalana olona akory na inona fa izay tafiditra ao anatin'ny fikisahana izay no miala. Tamin'ny voalohany izany dia any amin'ny iray metatra sy sasany any ho any no miala mikisaka ny tamboho io. Izay izany ilay izy. Satria izany aty amin'ny lohany aty iray metatra sasany, ery amin'ny faraparany ery asa tsy haiko izy izay na latsaka kelin'izay hoe iray metatra na ohatr'izay. Izay ilay misopirana kely izay ilay lalana satria ialana amin'ilay trano fanalana trano izany no tena izany dia ohatr'izay izany ilay izy.